Dia ankafaliana tanteraka indray no hiarahabana anao amin'ity alin'ny fahasivin'ny volana aogositra 2020 ity. Ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Mikasika an'izay mety ho toetry ny andro izay indray ary dia hafana indray aloha amin'ny ankapobeny ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy, saika manerana ny nosy mihitsy, satria dia ny tsio-drivotra malefaka izay miovaova no handrafitra an'izay mety ho toetry ny andro izay. Hojerentsika avy hatrany ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina, saika hibaliaka ny masoandro saika manerana ny nosy aorian'ny fisavan'ny andian-joavana vao maraina amin'iny ampovoan-tany manontolo iny sy mahazo an'iny Mangoro sy ny faritra Vatovavy Fitovinany iny, any amin'iny faritra amin'iny Antalaha sy Sambava manodidididina ny morontsiraky ny Diana iny sisa no andrahondrahona ny andro ho an'izay rahampitso izay. Ny tolakandro kosa dia mbola saika hibaliaka ihany ny masoandro, saika manerana ny nosy ankoatran'ny amin'iny manodidina ny Maroantsetra sy Antalaha ary amin'iny tapany avaratry ny Sofia iny izay mety arahana orana malefaka indraindray. Raha mikasika ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso indray izany dia mangatsiatsiaka aloha ny maraina noho ny andian-javona aty amin'ny afovoan-tany, satria dia manodidina ny 7 ka hatramin'ny 10 izay maripana izay, ary 23 ka hatramin'ny 24 kosa ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 15 ka hatramin'ny 18 ny ambany indrindra, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 26 ny ambony indrindra. Ny morontsiraka andrefana moa dia 15 ka hatramin'ny 20 ny ambany indrindra, ary 28 ka hatramin'ny 32 ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra manerana ny nosy ho an'ny rahampitso aloha dia mbola amin'iny Antsohihy sy manodididina ny Besalampy iny hatrany. Dia izay indray ny mety toetry ny andro natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.